Jehovah ray masonao, isaoranay indray ny anaranao Tompo, ny amin'ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao anay nandritry ny herinandro, ka tsy nisehonay foana teto anatrehanao, tsy nitondra fanatitra sy fahafolo-karena araka ny baikonao manao hoe aoka tsy sisy eo foana anatreko tsy mitondra fanatitra ny olona. Foka ny olona samy mitondra araka izay zakany avy, araka ny fitahiana sy araka ny fanambinana izay nomen'Andriamanitra azy. Dia misaotra anao izay Andriamanitra ray eo fa noho ny fananao masina izay niasa taty anatinay, dia tsy niseho foana teto anatrehanao tokoa indray izay tamin'ity sabata ity, fa nitondra araka izany fitahiana sy fanambinana nomenao izany. Koa dia raiso izany ho anitra kasitranao amin'ny seza fiandriananao, ka dia taterahanao amin'ny isam-batan'olona, amin'ny isa-tokantrano, na ny kely na ny lehibe, ny teny fikasanao izay manao hoe ovahako ny varavaran'ny lanitra ka androtsako fitahiana fiainam-biampy ho anareo. Amen. Ho asiako teny mafy ny valalaka tsy hanimba ny vokatrareo, ka ty avanim-bo izay ataonareo rehetra, na mamboly na miompy na mivarotra ianao, na miasa trano na miasa birao, na manao asa tanana na manao asa fitaterana, na inona asa fivelomana ataonao, na tsy mananasa azy ianao kanefa nitahiana, dia ovan'Andriamanitra ny varavaran'ny lanitra ka androtsahany fitahiana fiainam-biampy antsika, ka dia asiany teny mafy ny valala, tsy hanimba izay fidiram-bola antsika rehetra, fa dia avanim-bo avokoa izay fidiram-bola antsika rehetra, seho ny voninahitry ny anarany. Dia mitondram-bavaka izay mivoakanao izay tsy mba nanan-katolotra Tompo, satria raha tsy nitahianao izay, raha tsy nambininao izay, inona moa no hoentinay Tompo? Fa raha sanatria ka nitahianao sy nambininao kosa izay no tsy mitondra, dia fantatray ny miandry anay, hoy ny soratra masina fa hozonina izay sy ny taranakay. Ka dia mba ho tahianao indray izay amin'ny herinandro vaovao amin'ity volana avril ity, ka dia andray fitahiana mitafotafo aminao, ka dia mba hitondra n'izany am-pifalianao natrehanao indray. Ka raha tsy nanan-katolotra izay dia ny tenanay Tompo no atolotra fa natitra velona ho anao, raisona dia tsy mendrika ary izay. Dia mitenena ary amin'ny alalan'ny vakitenin'ny soratra masina fa mihaino indray izay amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Azantsika ary mba hamonjy toerana. Ilay fahaly miarabantsika rehetra avoakan'Andriamanitra, paroasina Kenieny, Keny fiangonana Kenieny, Avarazoro, Ndalanomby, Ambohimanarina, izy mbola tsy voatono, Marina, Ambohimarina, Ivato, dia izay no paroasitsika. Miarabantsika paroasy eto izany, tratry ny taona satria izao ny taona vaovao mba afahantsika miona. Ty fiangonana Ndalanomby ity dia aty amin'ny lalana tsara sotra, miala avy mivoaka ry Alarobia andeha makany Ivato. Dia raha mandeha amin'iny lalana mahitsy avy amin'ny Larobintsika mandeha amin'ny tsara sotra ka ny Ivato, dia eo ampitenantenany eo raha mijery miakaty Atsinanana, dia misy fiangonana lava be izay, fotsifotsy lavalava zay izy, dia ao no misy azy. Dia mba vangivangio rehefa mba tonga ny sabata ka mandalo ety an-toerana isika izany. Ka dia arabaina manokana zany tsika eto Ndalanomby afaka nampandroso ity paroasy ity androany. Arabaina koa ny voakan'Andriamanitra rehetra maneran-tany sy eto Madagasikara, izay manaraka amin'ny radio, eto amin'ny televizionna, MaTV sy ny televizionna izay mandefa ny fampianarantsika aty amin'ny faritra, ka mihaino izao afatra izao indray androany. Izay no ela fa androany moa tsika dia andray fanasan'ny Tompo. Ny perikôpantsika koa dia mikasika ny zaho Zisika Kristy no mofinaina, izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako, no manana fiainana mandrakizay. Ny fanandrify arak'izao fandraisana eto amintsika izao indray ny perikôpa, izay nisoratana tany amin'ny taona lasa tany, dia naminany fa amin'ny fahasivy volana avril io dia hanao fandraisana Andalanomby, ka dia ho ataoko amin'io ny toko sy andininy mba hifanaraka amin'ny zava-misy eny Andalanomby. Dia isaorantsika mena voninahitra Andriamanitra amin'izao paroasy na Kenieny fanindry amin'izao fandraisana izao. Izay no ela fa fitiantsika araka izay tratra ny lesonantsika tamin'ny heriny. Ka alohan'ny amin'ny tenantsika anazy dia raisiko kely ny soratra masina, ny baibolitsika
mba ovakitsika kely ny ao amin'ny Marka 12:20 4:20. Marka 12:20 dia ny 4:20 rehefa rehefa nantany an Jesosy ny Sadseo ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Zavatra andresana tamin'io dia ny hoe nilaza ny Sadiseo izay tsy mino ny fitsanganana maty, resaka tamin'i Jesosy ny amin'ny hoe nisy vehivavy anankiray ozy izy nanambady lehilahy anankiray ny lamatoa, dia maty io lehilahy io momba fa tsy niteraka izy mivady, araky ny lalàna dia ny zandriny no tokony manambady azy eo. Indray dia nanambady azy indray ny zandriny lehilahy matoa, dia maty koa le zandriny nefa tsy niteraka izy. Dia tahaka izany ny zandriny manaraka, ary 7 mirahalahy izy no nambady an'io vehivavy io, ary tsisy niteraka fa maty avokoa izy 7 mirahalahy. Rehefa avy eo maty raha vehivavy, ka any amin'ny fitsanganana maty ary ozy izy le Sadiseo reto mantsy Jesosy, iza no hovadiny io vehivavy io amin'izy 7 mirahalahy. Dia namaly Jesosy amin'ny 4:20 hoe, ary hoy Jesosy taminy, tsy izao tsy fahafantaranareo ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va ny mahadiso hevitra anareo? Fa amin'ny fitsanganana maty dia tsisy apakabady na voaka-pakariny fa tahaka ny anjelany an-danitry izy. Koa ny amin'ny ananganana maty dia tsy mbola vakinareo va ny amin'ny bokin'ny Mosesy eo amin'ilay teny milaza ny voaroy dia nanaovan'Andriamanitra taminy hoe, izaho no Andriamanitra Abrahama, tsy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Tsy andriamanitry ny maty izy fa anyvelona. Koa dia diso indrindra ianareo. Ka ny tiako tsindrina zany amin'ny le lesona sy hidirantsika amin'ity lesona perikopa vaovaontsika ity dia ny hoe, tsy izao tsy fahafantaranareo ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va ny mahadiso hevitra anareo. Tsy fahafantarana ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra, io zany mahadiso hevitra ny olona matetika zany. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 7:12 ka hatrany 5:20. Asan'ny Apôstôly 7:12 ka hatramin'ny 5:20. Vakitsika kely io. Asan'ny Apôstôly 7:12 zao voasoratra. Ary Petera no nahita dia namaly ny vahoaka hoe, ry lehilahy Israely, nahoana no talanjona any amin'izany ianareo? Ary nahoana no mandinika anay ianareo toy herinay na ny fahamasinanay no nanaovanay azy ho afa mandeha? Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitra ny razantsika no nanome voninahitra an Jesosy mpanompony, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatrehan'ny Pilato rehefa nokasaina alefa. Fa ianareo nandà ilay masina sy marina, ary mpamono olona no nangatahanareo alefa ho anareo. Ianareo nandà ilay masina sy marina, ary mpamono olona no nangatahanareo alefa ho anareo. Fa ny tompony aina kosa no vonoinareo. Fa izy natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty ary vavolombelona izany izahay. 7:20. Ary ankehitriny rahalahy, fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no nanarovanareo izany tahaka ny mpanapaka anareo koa. Aleonareo le jiolahy Barabasy jiolahy no nividinareo ho velona toy izay Kristy, dia nivonoinareo sy nombonareo tamin'ny hazo fijaliana izy. Izay ny vavolombelona zany nafatesana zany. Kanefa 7:20 ankehitriny rahalahy, fantatro fa tamin'ny tsy fahalalana no nanarovanareo izany tahaka ny mpanapaka anareo. Fantatro fa tsy fahalalana no nanaovanareo an'izany, satria mahadiso hevitra anareo ny tsy fahalalanareo ninona ny soratra masina. Ka raha tamin'ny tsy fahalalana no nanaovana sy nandraisana fampianarana maro samihafa ka diso le izy, dia hozy izy Petera no andininy 7:20, koa mibeba ianareo ka miverena aminona ny fahotanareo ho avy izay andro hamelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tompo. Mibeba amin'izany tsy fahalalana zany iny tokony hoe mibeba. Rehefa hita le fahalalana, fantatra ny marina, fantatra ny diso, dia andeha hifona amin'Andriamanitra, dia hiverina amin'Andriamanitra. 2:20. Asan'ny Apôstôly 7:20 ka hatramin'ny 5:20. Fa Mosesy
nilaza hoe mpaminany no atsangany Jehovah Andriamanitra ho anareo avy amin'ny rahalahinareo, tahaka izy no henonareo amin'izay rehetra olazainy aminareo. Mpaminany no atsangany Jehovah Andriamanitra ho anareo avy amin'ny rahalahinareo, tahaka azo raisina koa zany. Itsika tsy zanak'Israely ara-nofo fa zanak'Israely inona ara-panahy. Raha tamin'ny andron'ny Mosesy zany dia mpirahalahy avy amin'ny Mosesy zany isika amin'izao fotoana izao, dia nanangan'Andriamanitra mpaminany avy amin'ny io rahalahin'ny Israely io. Zany hoe avy ety amintsika indray zany nisy mpaminany natsangana, tahaka ka izy no henonareo amin'izay rehetra olazainareo. Toy izy ny 13 ary izay rehetra tsy ino izany mpaminany zany dia ho aringana tsy eo amin'ny olona. Ary ny mpaminany rehetra koa hatramin'ny Samuela tsy izay nanarakaraka na iza ny teny dia nanambara izao andro izao. Izay rehetra tsy hiaino izany mpaminany zany ozy izy dia ho aringana tsy ho eo amin'ny olona. Fa izany mpaminany rehetra zany hatramin'ny Samuela tsy izay nanarakaraka hatramin'izao andro iainantsika izao dia nanambara izao andro izao. Ina moa zany fanambarana izany? Ilay Kristy ilay nivonoina dia maty dia nalefina dia nitsangana tamin'ny maty zany. 5:20 ianareo ny zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo raha hoy izy tamin'ny Abrahama, amin'ny taranaka ao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tamin'izany nilazana zany hoe ianareo ny zanaky ny mpaminany. Azo raisina koa zany itsika zay mihaino zao afatra zao koa no azo lazaina hoe zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo raha hoy izy tamin'ny Abrahama, amin'ny taranaka ao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Dia itsika zao ny iran'Andriamanitra koa tondra n'izany afatra zany dia avy amin'ity taranaka misy atsika ty koa. Raha raisina amin'ny fiangonana dia ny Apokalipsy, raha raisina amin'ny firenena dia ny firenena malagasy no hitahin'Andriamanitra ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Amen. Amen. Zany hoe avy amin'izao fiangonana zao sy ty firenena ty zany no hitahin'Andriamanitra ny firenena, tsy eto Madagasikara fa hatraiza zao izy hatrany ambonin'ny tany. Kanefany madiso hevitra nareo ny tsy fahalalana ninona ozy izy. Ny soratra masina fahakehitriny ny apôstôly Petera, fantatro rahalahy fa tamin'ny tsy fahalalana no nanaovanareo izany. Dia manoro hevitra amin'izay ary zany verina antsika ary amin'ny Jaona 5:5. Jaona 5:5 ny 9:7. Jaona 5:5 9:7. Jaona 5:5 9:7. Dinio nareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay, ary ireny no manambara madiso hevitra nareo ny tsy fahalalana ny soratra masina. Kanefa tamin'ny tsy fahalalana na tonga nareo diso hevitra, fa ankehitriny dinio nareo ninona ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay, ary ireny no manambara fihinana ataon'ny olona sasany 7. Kanefa tsy mety manatonay anareo anananareo fiainana. Dinio ny soratra masina na marina zany na diso, ary zany no voalaza amin'ny asan'ny apôstôly 7:12. Asan'ny apôstôly 7:12 andininy 7 sy ny 12. Asan'ny apôstôly 7:12 andininy 7 sy ny 12 zay manao toy izao. Asan'ny apôstôly 7:12 andininy 7 sy ny 12 manao toy izao. Ary Paoly sy Silasy dia nampandehan'ny rahalahy niaraka tamin'izay no niala akany Beria. Koa raha tonga tany izy dia niditra tao amin'ny sinagogan'ny Jiosy, niditra tao amin'ny fiangonan'ny Jiosy zany izy rehefa tonga tany. Jiosy moa mivavaka amin'ny andro inona? Amin'ny andro sabata ny Jiosy. Ary ny toe-panahin'ireo, ny toe-panahin'ny mponina tany Beria zany dia tsara noho ny tao Tesalonika, satria nandray ny teny tamin'ny zotom-po indrindra ireo ka nandinika ny soratra masina isan'andro na marina izany na tsy. Ny toe-panahin'ny mponina tany Beria zany dia tsaratsara kokoa noho ny mponina tao Tesalonika, satria ilay mponina tany Beria zany dia rehefa misy ten'Andriamanitra enina vaovao fampianarana vao dia mandinika izy hoe marina ve zany sa tsy marina. Tena mazoto mihitsy ry zareo, ary zareo tsy azonao ambakaina hainy tsara mihitsy hoe 2+3 = 5.
nefa ny nampianarina azy hatramin'izay a 2 plus 3 égale 6 kely anie ny différence an'izany 2 plus 3 5 fa nanarina hatramin'izay 2 plus 3 6 dia rehefa voaporofony zareo fa hoe 2 fois 3 no 6 fa tsy ny 2 plus 5 2 plus 4 tsy ny 2 plus 3 no 6 fa ny 2 fois 3 nefa araky ny nampianarana azy sy ny fomban-drazany hatramin'izay a de 2 plus 3 égale inona 6 fa rehefa nandeha tokoa ny soratra masina diso hoe tena diso hevitra atsika fa tsy 2 plus 3 tsy 6 fa inona 5 dia nazotona ndinikany zany izy na marina zany na diso ka rehefa hitany hoe diso le nampianarina azy hatramin'izay dia ny faly a reo vahoaka reo satria hoe hitaka ny tena marina fa 2 plus 3 dia 5 fa tsy 6 fa ny 2 fois 3 no 6 zany dia nazotona ndinika ny soratra masina izy dia raha mijery tokoa zany tsika resantsika ny paska tany amin'ny tapabolana fa efatra mivolony volana nisany famononana ny zanak'ondry fihinanana mofo tsy misy masirasira tsy nankalazainy intsony ny paska rehefa maty Kristy dia diso hevitra ny olona noho tsy fahalalany soratra masina fa aty aoriana dia mbola mankalaza amin'ny paska ny Pentekosta sy ny andro fety firaviravona ny voaloham-bolana sy ny sisa ny olona isan-taona mitady famonjena amin'izany indray dia diso hevitra ny olona noho tsy fahalalany soratra masina fa rehefa maty Kristy tsy izay intsony fa ao amin'ny Kristy daholo ny famonjena zany tsy mitady famonjena amin'ny lalàna amin'ny paska sy ny Pentekosta sy ny andro firaviravona sy ny voaloham-bolana sy ny sisa intsony ianao zany fa i Kristy le mpamonjy anao dia nandinika an'izany tokoa ny olona sasany hoe marina ve zany sa diso ka rehefa hitany hoe marina zany a dia tsy nankalaza intsony reo na paska na Pentekosta tsy nanao andro firaviravona intsony reo dia mbola nandeha ihany koa ny fotoana maty koa Kristy araka ny soratra masina nilevina izy araka ny soratra masina nitsangana izy araka ny soratra masina nazavaintsika koa zany tamin'ny sabata heriny teo raha maty ary Kristy dia andro inona ny voalazany soratra masina fa nafatesana dia nanazava atsika fa ny soratra masina dia milaza rehefa hitsangana any an-danitra Jesosy ao amin'ny Luka toko fa 4:24 hatramin'ny 9:20 hoe dia nanokatra ny sain'ireo izy alala ny soratra masina fa tsy maintsy ho tanteraka izay nandroatana ao amin'ny lalàn'i Mosesy sy mpaminany ary ny salamo dia inona ny soratra masina ny soratra masina zany tamin'ny andron'ny Kristy dia ny testameta taloha zany bokin'ny lalàn'i Mosesy ny salamo ary ny bokin'ny mpaminany rehetrarehetra dia nisokafana ny sain'ny mpianatra alohan'ny akaran'ny Kristy any an-danitra mba halala zay voalazan'ny soratra masina fa mahadiso hevitra ny olona tsy fahalalana ny soratra masina dia ny soratra masina ny laza atsasaky ny herinandro hoy ny mpaminany Daniel soratra masina no vonoina ny Mesia ny soratra masina milaza fa vonoina ny zanak'ondry amin'ny fiomanana amin'ny andro paska zanak'ondry zay tandindon'ny Kristy ary ny soratra masina koa no milaza fa ilevinao pasana izy 3 andro sy 3 alina ary ny soratra masina ihany koa ny laza fa hitsangana izy amin'ny andro fahatelo dia rehefa nazavaintsika ny soratra masina tamin'ny herin'ny androany dia voapirofo teo tokoa fa maty tokoa izy tamin'ny atsasaky ny herinandro nilevina izy tao pasana 3 andro sy 3 alina ary nitsangana izy tamin'ny andro fahatelo mbola misy antsiprieny betabe ny fanazavana mikasika amin'izany fa hapahany fotsiny lazaintsika iny fa ny fanontaniana mipetraka moa dia hoe ahoana moa zany le hoe maty izy tamin'ny fiomanana amin'ny andro sabata dia nitsangana izy tamin'ny andro fahatelo ka tsy zoma moa ve zany ny fiomanana amin'ny andro sabata ka raha zoma nefa nataontsika hoe ny tiany resahana hoe fiomanana amin'ny andro sabata io ka raha zoma hitra amin'ny andro fahafito raha manisany 3 andro sy 3 alina dia tsy mahazo 3 andro sy 3 alina ny maty zoma izany raha ohatra izy ka nitsangana alahady fa raha le lazain'ny mpaminany hoe atsasaky ny herinandro no nafatesany dia alarobia zany no nanomboana azy tamin'ny azo fijaliana nalevina izy talohan'ny matomasoandro dia ny lakamisy zany no andro paska tamin'izay fotoana izay nefa ny paska lazaina ty amin'ny Jaona toko 7:20 ny resantsika ny hoe andro fiomanana amin'ny paska nanombonan'ny Kristy zany hoe sabata paska ny alakamisy tamin'io fa tsy sabata andro fafito ka raha milaza izy zany hoe fiomanana amin'ny andro sabata dia mipetraka amin'ny fanontaniana sabata inona ka izany io nanomboana azy tamin'ny azo andro fiomanana amin'ny sabata inona io nanomboana azy tamin'ny azo fijaliana io sy ny nandevenana azy
dia raha mamaky ny Jaona toko 7:20 tsika dia mahita hoe andro fiomanana amin'ny Pasika, ary io andro fiomanana amin'ny Pasika io dia lazana hoe sabata lehibe. Ka nahoana indray ary lazaina fa hoe nitsangana izy tamin'ny andro voalohany satria lakamisy no andro Pasika, ka raha larobia izy ny maty dia manisa antsika ny larobia mandrapatonga ao amin'ny sabotsy hariva alohan'ny maty masoandro tapitra ny 3 andro sy 3 alina dia lahady maraina nakany amin'ny fasana ireo efa tsy nahita ny fatan'i Jesosy tao intsony fa efa nitsangana tamin'ny maty ny tompo zany ny lahady maraina. Dia ahoana daholo ary nefa ireo toko sy ny dimy milaza fa hoe tamin'ny maraina ny andro voalohany izy, na ny Matio na ny Marka na ny Lioka na ny Jaona, dia milaza hoe tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro nakany amin'ny fasana ireo olona ireo, efa tsy tao intsony izy fa efa nitsangana, ka tsy lahady ve nitsanganany. Dia mazava be foana rehefa vakiana ilay soratra masina, tany amin'ny fasana izy lahady maraina, fa rehefa nisokafany anjely ny fasana efa tsy tao intsony izy fa efa naninona, efa nitsangana. Ka raha nitsangana ary izy dia oviana nitsanganana, dia ny soratra masina no mamaritra an'izay hoe maty izy tamin'ny tsasaky ny herinandro, toetra tao pasana izy tamin'ny 3 andro sy 3 alina, dia manao fanisana ny andro nafatesany izay nilazay ny soratra masina sy ny toerany fotoana nipetrahany tao pasana zay ny soratra masina 3 andro sy 3 alina, dia mifarana sabotsy riva. Ka normal mitombona be raha tsy ahita ny fatin'i Jesosy ao pasana intsony ireto vehivavy ireto raha nakany amin'ny fasana ny lahady maraina, satria efa nitsangana izy zany. Dia mbola fahatsoa-kevitra ihany zany no nolazain'ny soratra masina hoe mahadiso hevitra ny olona ny tsy fahalalany soratra masina, fa ankehitriny izy mandidy ny olona andinika ninona, diniona ny soratra masina, satria fatra tamin'ny tsy fahalalana daholo nanarana an'izany rehetrarehetra zany. Andeha arytsika fa misy tsy fahalalana soratra masina koa dia ady hevitra amin'ny perikôpa antsika androany ety koa, ka mahadiso hevitra ny olona tamin'ny andron'ny Jesosy, ary mbola mahadiso hevitra ny olona koa tateo aorianan'i Jesosy hatramin'izao andro iainantsika izao, ary mbola hadiso hevitra ny olona koa na dia ny rapitso ny rafakapitso na mbola izy 100 taona 200 taona 1000 taona Kristy vao tonga, raha tsy mandinika ny soratra masina ny olona ka afantatra hoe marina ve zany sa diso. Ka manana ny toe-tsaina tany Bery fa tsy tahaka ny tao Tesalonika izay tsy mba nazotona ndinika ny soratra masina, fa mba manana ny toe-tsaina tany Bery nazotona ndinika ny soratra masina ireo olona reo, na marina zany na diso. Daholo tsika hiditra amin'ny perikôpa amin'izay, Jaona toko 5, toko 9 zavady, Jaona toko 9 ny andininy 2:20 ka hatramin'ny 5:20 moa io toko sy andininy io. Rehefa niresaka Jesosy ny amin'ny hoe andininy 4:20 zany vakitsika hoe izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, zaho anangana azy amin'ny andro farany. Dia hoy izy amin'ny Jaona toko 9 andininy 2:70, Jaona toko 9 andininy 2:70, dia nymonomonina tamin'i Jesosy ny Jiosy satria izy nanao hoe izaho no mofo izay nidina avy tany an-danitra. Dia hoy izy ireo, tsy ilay io va no Jesosy zanako Josefa izay fantatsika ray aman-dreniny, ahoana dia anaovany ankehitriny hoe izaho nidina avy any an-danitra. Izany fimonomononana sy izany question mipetraka zany hoe tsy eto ve ny ray aman-drenitsika, ka ahoana ny lazany hoe mofo nidina avy any an-danitra izy. Dia mbola mahatateraka ny soratra masina ihany hoe mahadiso hevitra anareo ny tsy fahalalanareo ninona soratra masina. Ozy izy eo amin'ny 20 amin'ny toko 9 ihany tsika amin'ny Jaona toko 9 andininy 20, ity mofo izay nidina avy any an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy, izao no mofo velona izay midina avy any an-danitra, raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay izy, ary mofo izay omeko dia nofoko ho fiainana n'izao tontolo izao. Ity mofo nidina avy any an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy, izao no mofo velona nidina avy any an-danitra. Dia ozy izy ilay fanontaniana amin'izay mipetraka amin'ny 2:20, dia nyfandihitra ny Jiosy ka nanao hoe ataon'ilay io ahoana reny fanomeny nofo ny hoanitsika sy ny rano nosotrotsika, satria ozy izy amin'ny andininy 2:20 izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary zaho anangana azy amin'ny andro farany. Amin'ny maha-olona calcul maha-olombelona dia lôzika be tokoa zany rehefa tsy mahalala ny soratra masina ianao. Inona moa ny soratra masina tamin'ny andron'ny Jesosy sy ny Jiosy tamin'izany? Averintsika foana, lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny salamo, zany hoe ny testamenta taloha, tsy fahalalana ny Kristy koa zany. Dia normal tokoa le olona zarazarao ary nofony io dia samy manana 4 gramma zany tsika rehetrarehetra rito e. Dia 4 litre koa ny rano olombelona raha betsaka 5 litre,
raha 5 litra ve dia ho zaraina ny fandraisany ary ambo marina dia ho ampy. Nefa vahoaka be niany ary fa ray barika mihitsy ny dovay ho zaraina amin'ny fandraisany. Nefa 5 litra dia lôzika be le fanontaniana hoe ataon'le eo ahoana no izarany nofo ny anomeny nofo no hoanitsika. Tsy fahalalana soratra masina ny antony zany zavatra zany. Nefa dia mpitondra fivavahana reto miresaka aminy reto fa tsy hoe olona tsotra. Dia inona ny vokatra zay? 9:50 zany teny zany lazainy tao amin'ny sinagoga raha nampianatra tao Kapernaona izy. Ka maro tamin'ny mpianany no nandray dia nanao hoe sarotra izany teny zany, iza no mahaino izany. Sarotra izany teny zany, iza ny mahaino an'izany, iza ny mahazo an'izany hoe nofon'ity lera namana ty hoanina. Izy nidina avy tany an-danitra nefa ny ray aman-dreny ny fantatra ito hoe Maria sy Joseph. Ny asan'ny ray aman-dreny ny ary-mpandrafitra. Kategoriana asa ambany indrindra zany tamin'izany amin'izareo zany mpandrafitra zany. Gona nila zany hoe nidina avy tany an-danitra. Ny antony mampatonga an'reto miteny an'izany dia normal lôzika ny zavatra. Tsy fahalalana ny soratra masina ka mahadiso hevitra azy ireo. Ka rehefa nandrehan' zany izy ireo dia maro tamin'ny mpianany nanao hoe sarotra zany teny zany, iza no mahaino zany. 9:20 ary fantatra tsosy ny tompony fa nimonmonina tamin'izany ny mpianany. Ka dia hoy izy tamin'ireo mahatafitona anareo fa izany sarotra zany teny zany ary niteniteny foana ty rangahy dia nimonmonina ny olona dia tafitohina ny olona tamin'izany fampianarana zany. 9:20 hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany no niemitra ka tsy niara nandeha taminy intsony. Jaona 4:9 Jaona 666. Rehefa nandrehan'izany izy dia maro tamin'ny mpianany no niemitra ka tsy niara nandeha taminy intsony. 9:20 dia hoy Jesosy tamin'ny 12 ianareo koa fa mba te hiala. Ianareo tavela reo zany andeha koa fa tsy andeha, tsy problème koa nareo na hiala. Zany hoe vokatra tsy fahalalana ny soratra masina, vokatra tsy fahalalana hoe iza io Jesosy io. Dia hoy izy ny olona hoe sarotra zany teny zany. Dia nimonmonina ny olona dia tafitohina ny olona. Zany hoe ny olona zany dia mora tafitohina, ny olona zany dia mora monmonina fa tsy mahalala ny soratra masina. Diso hevitra noho tsy fahalalana ny soratra masina dia mora tafitohina, dia mora monmonina raha vao tsy mifanaraka amin'ny saina sy ny fijeriny sy ny lôzikan'olombelona sy ny calculn'olombelona ny zavatra lazain'ny soratra masina, lazain'ny Kristy. Dia normal be zany. No inona moa mampatonga an'ireto olona reto tsy azo an'izany? Ho azo avantsika kely zany ny antony. Inona ny antony tsy nahazahoan'ny olona an'izany momba ny Kristy? Dia mbola veriko ihany noho tsy fahafantarana ny soratra masina. Inona ary moa zany ny soratra masina milaza ny Kristy? Zao ny zavatra nilazana ny Kristy. Tsy dia vaovao ty fa zavatra efa fantaritsika ihany fa tsy fahazahoan'ny olona azy fotsiny tamin'ny androny. Fa na amin'izao ary mety mbola misy olona tsy mahazo an'izany koa ka mahatonga ny ady hevitra be manao hoe Kristy Andriamanitra e, Kristy tsy Andriamanitra e. Zanak'Andriamanitra iny fa ng'Andriamanitra niteraka e. Dia ady hevitra be ny antony reny tsy fahalalana ny soratra masina ka dia mahadiso hevitra ny olona tokoa. Jaona 1 ary 9 ka hatramin'ny 7. Jaona 1:9 ka hatramin'ny 7. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Ary mazava 5 indray ary mazava dia namirapiratra tao amin'ny maizina fa ny maizina tsy nandray azy. 10 teo amin'izao tontolo izao izy ary izy no nanaovana izao tontolo izao. Nefa izao tontolo izao tsy nalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. 14 ary ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika ary hitanay ny voninahiny dia voninahitra mendrika eo an'ny lahatokana avy tamin'iray sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Raisina ohatrohatr'izao zany. Io zany ilay atao hoe Andriamanitra tokana.
io hitantsika amin'ny sary io Andriamanitra io triangle mitodika midina ambany io dia ny teniny io carré io dia ny fanamasiny io boribory eo anatiny io. Dia izay ty resahana ato amin'ny Jaonina toko voalohany teo hoe tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Toy Andriamanitra andehantsika amorona olona ohatra tsika. Zany hoe amorona olona anankiray tsika dia misy teny ao anatiny dia misy fanahy. Dia lasa ohatrany tsika zany lasa ohatrany foronina ohatra n'Andriamanitra za zao miteny. Dia tsy ny vatako no miteny fa ny feoko no miteny fa io teny koa dia tenin'ny pastera Mayolina. Ianareo koa miteny dia tenin'ny Rakotsafy Jean Paul. Ny feon'io miteny io. Fa ianao firy? Raha ihany ianao. Raha ihany ianao fa misy teny dia misy fanahy. Ka io tenin'Andriamanitra io izy no nariana ny zavatra rehetra. Miteny zany ny tenin'Andriamanitra hoe misy mazava dia misy ny mazava. Avao ny rano, ny tany sy ny rano dia niavaka. Asivy zava-mananaina any anaty ranomasina, sivy mananaina aty ambony tany. Dia ny farany andehantsika amoron'olombelona ohatra tsika dia ny foronony koa dia nisy zany satria izy no nariana ny zavatra ilay teny. Ary ny teny tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Ny teny dia Andriamanitra. Io teny io zany nariana izao tontolo izao. Izy no nisy-piainana. Ny mazava namirapiratra tao amin'io teny io. Tonga ny mazava fa ny olona izy tsy nandray ny mazava. Inona ilay teny 4:4 ary ny teny dia tonga nofoka nonona tamintsika ary hitanay ny voninahiny. Dia ozy izy ny olona hoe faona moa ny lazana hoe zanak'Andriamanitra Kristy fa ng'Andriamanitra niteraka. Ka io teny io nivoaka avy tao amin'Andriamanitra. Ny teniny zany nalefany dia niteraka zany Andriamanitra. Fa niteraka inona? Niteraka ny teniny. Fa le teniny noforonony nataony tonga inona? Olombelona. Iny teniny iny zany volavalain'ny fanahy masina dia natao tao kibon'ny Maria. Dia Maria no namoaka ilay teny ho tonga inona? Olombelona. Dia zay mampitonga ny Maria teny hoe lazain'ny finoana kristianina hoe renin'Andriamanitra. Satria niteraka ilay inona? Ilay tenin'Andriamanitra. Teraka ilay tenin'Andriamanitra. Dia hoe ng'Andriamanitra niteraka ka nivoaka tao aminy ilay teny. Dia zay mampitonga anazy hoe zanak'iza? Zanak'Andriamanitra. Ny omby zao rehefa mivoaka amin'ny renin'omby dia atao hoe zanak'inona? Zanak'omby. Ny alika rehefa mivoaka ao ny zanany dia atao hoe zanak'alika. Ka i Maria niteraka ny teny tonga nofo dia lasa zanak'olona zany Kristy. Fa Kristy ilay teny nivoaka avy tao amin'Andriamanitra dia lasa hoe zanak'iza? Zanak'Andriamanitra. Dia zany mahatonga ny toko sy andininy be da be ilazany Kristy hoe za avy tany ambony midina etỳ tany. Za nivoaka tamin'ny ray fa mbola hiverina ho aiza ho ao aminy aho. Dia Kristy zany raha niverina nakany an-danitra iny mbola tsy ilay teny miverina ao amin'Andriamanitra fa mbola inona? Mbola ilay Kristy amin'ny maha-olona azy mipetraka ao ankavanany ray mifona ho an'izy ho antsika. Fa rehefa tonga ilay fiainana mandrakizay dia iteniny miverina amin'Andriamanitra dia lasa tokana amin'izay zany ilay Andriamanitra. Dia eo zany mahatonga n'ilay fanazavana hoe nga misy Andriamanitra telo hoe telo izay ray. Fa ny Andriamanitra ne tokana tena tokana ilay Andriamanitra. Fa Andriamanitra tokana io misy teny. Ary ny teny dia Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Misy teny l'Andriamanitra. Misy fanahy koa le Andriamanitra. Fanahin'Andriamanitra. Io zany le mampitonga anazy hoe telo Andriamanitra tokana io fa anankitelo satria ny teniny sy ny fanahiny mahatelo azy eo fa izy dia anankiray. Ka tamin'ny andron'ny testameta taloha dia Andriamanitra mivantana mihitsy no miresaka. Ho hitantsika eo manko rehefa avy eo amin'ny zanak'Israely amin'ny alalan'ny Mosesy mpaminany sy ny mpaminany rehetrarehetra. Dia rehefa tonga tapitra ny missiony n'Andriamanitra zany dia nirahandray ilay teniny ilay zanany lahy tokana dia tonga indray Kristy.
nanao mission mivantana hoe ngamba mba nahaja reto sisy zana Jehova maty ny zanak'Israely tamin'ny fanoharana nataon'i Kristy fa zay rehetrarehetra nalefa daholo ny iraka ny mpaminany rehetrarehetra ny vonoany reo daholo fa aleo ny zanaka no alefa ndray fa mety mba ho ajainy amin'izay ny zanaka izy reto tonga ny mpandova fandao vonoana vao maika ny vonoany ray ilay zanany dia rehefa vita ny mission'ny Kristy indray tetỳ tany nanatanteraka ny soratra masina hoe tsy maintsy ho tanteraka zay nandroatanao amin'ny lalàn'ny Mosesy sy ny mpaminany dia lasa izy niakatra any an-danitra dia indrandray nalefa nanaraka azy ny rana indray ny fanahy masina fanan'Andriamanitra ny rana tetỳ tany zay mbola miasa hatramin'izao ampafantatra ny olona mifaditsokevitra noho ny tsy fahalalan'ny soratra masina hitaona ny olona ndresy latra azy andinika ny soratra masina fa mahadiso hevitra nareo ny tsy fahalalànareo ny soratra masina dia mazava ho azy zany zaho ozy izy voalaza tao mijaona ato hoe izy no nariana ny zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsisy nariana zavatra rehetra izao dia mbola toizany ihany la izy andininy fahafolo teo amin'izao tontolo zao izy ary izy no nanaovana zao tontolo zao nefa izao tontolo zao tsy nalala azy izy no mazava tonga mazava fa tsy niainan'ny olona izy no nariana zao tontolo zao dia jereo ny lazany soratra masina zany obolana toko fahafito hoe izy no nariana zao tontolo zao izy io lay tenin'Andriamanitra tonga nofo ka ahoana moa no ilazany hoe izy nariana zao tontolo zao indray dia jereo tsara ny ilazany obolana azy obolana toko fahavalo mako azafady obolana toko fahavalo andininy roambiroapolo ka hatramin'ny enina amby telopolo no vakitsika obolana toko fahavalo andininy roambiroapolo ka hatramin'ny enina amby telopolo zao ny voasoratra ny soratra masina ary Jehova nahary aho fiandohan'ny alehany ho voalohany amin'ny asa hatramin'ny taloha izaho no tendreny hatramin'ny fahagola eny hatramin'ny voalohany indrindra dia fontsy mbola ary ny tany fontsy mbola ary ny lalina no efa teraka aho fontsy mbola ary ny loharano boiboika be fontsy mbola naorona ny tenombohitra fontsy mbola nisy avoana no efa teraka aho fontsy mbola nanao ny tany na ny saha na ny voalohany vovotany ambonin'izao rehetra izao raha namorona ny lanitra izy dia tany aho raha namatra ny abakabaka tambony lalina izy raha nampitoetra ny rahona eny ambony izy raha ny boiboika fatrana ny loha ranony lalina raha nanisy faritra ho any amin'ny ranomasina izy mba tsy azony rano mihoatra ny fetrany ary nandidiny amin'ny fanorenana ny tany dia mpitamarika teo anilany aho sady ravoravo isan'andro ka ny lalao mandrakariva teo anatrehany jereva amin'izany zany a tamin'ny fanorenana zao tontolo zao zany dia mpitamarika teo aho izy izy moa resahany io zany izy Jesosy Kristy nefa ilay izy teny tonga nofo le tenin'Andriamanitra zany manao calcul 2 fois 3 6 2 plus 3 5 tandre misy mifamadika fa 2 plus 3 5 fa 2 fois 3 6 a dia manao kajy eo izy multiplication divisé par mathématique physique kajykajy rehetra dia le teny manao an'izany zany ampiasain'Andriamanitra eo dia efa tany mpitamarika teo anilany aho sady ravoravo isan'andro ka ny lalao mandrakariva teo anatrehany le teny n'Andriamanitra io tonga nofo ary nafaly any natao nonenana ary naravoaravo any zanak'olombelona zany hoe le teny zany namorona ny olombelona dia nafalifaly azy ny zavatra tena tsara zany olombelona zany ny Adamaseva verina ny edena ozy izy ny fanetanana amin'izao fotoana izao Adamaseva tena tsara dia natao ny olombelona tonga daholo ny olombelona tena mahafinaritra zany ohatrany hoe manao tantara zany manao tantara andiny roa telopolo ko meno ihany areo anaka fa sambara zay manaraka ny dioko mino anatra ka indre fa aza mandaha sambara zay olona mieno ah ka miary toro mandrakariva eo ambava adiko ary miandry amilo tolana mbaravarao fa zay mahita dia mahita fiainana sady mahazo sitraka amin'i Jehova zay mahita nisy zany raha ny tena marina ny tiandresana tamin'izany mahita ny Kristy fa zay diso ah kosa mampidi-doza amin'ny fanahany ary zay rehetra makala tia fahafatesana zay diso ah mampidi-doza ny fanahany hoy Jesosy hoe izaho ny lalana sy fahamarinana tsisy makany amin'ny ray fa tsy amin'inona ka raha diso Jesosy zany le olona dia diso inona izy diso lalana raha diso Jesosy ianao zany dia diso lalana ary dia mahita loza fa tsy ho any tonga any amin'ny fiainana zany ary eo ny problème tamin'ireto olona nyresaka tamin'i Jesosy rehefa nilazainy hoe izaho no mofinaina ahoana moa no nilazain'ilay teo hoe izy ny mofo nidina avy any an-danitra ka tsy eto ny ray aman-dreniny atahoana fizarany nofony io satria
diso Jesosy izy satria tsy ninony le Jesosy. Ary raha niny Jesosy izy mbola Jesosy hafa koa ny ninony. Dia zay mahatonga ny hoe fa izay mahita dia mahita fiainana sady mahazo sitraka avy amin'ny Jehovah. Fa izay diso ahy kosa mampidi-doza ny fanahiny. Tany zany dia efa niresaka ny Jesosy ny soratra masina tany amin'ny andro nobola tany. Fa izy nanorenana an'izao tontolo izao mbola tsy teo i Abrahama, mbola tsisy Davida, mbola tsisy ninona. Dia efa teo izy. Fa ina moa nataon'ny olona tamin'izany? Hoe mbola tsy ary Abrahama. Jereo ny zavatra nresahan'ny olona tamin'ny Jesosy. Tsy fahalalana soratra masina ihany. Nefa tamin'ny andron'i Jesosy efa teo ny soratra masina e. Boky ny lalàn'i Mosesy sy ny Salamo efa teo io bolana io. Fa ny tsy fahalalan'ireto olona reto inona nataony? Jaona toko 9 andininy 2:50 ka hatramin'ny 7:50. Jaona toko 9 andininy 2:50 ka hatrany amin'ny 7:50. Inona ny tranga vokatsy ny tsy fahalalan'ireto olona reto ny soratra masina? Andininy 2:50 ka hatramin'ny 7:50. Dia hoy ny Jiosy taminy, fantatray kehitriny fa manana démonie ianao. Efa maty Abrahama sy mpaminany, nefa hoy ianao hoe raha misy olona mitandrana ny teniko dia tsy mba nandrana fahafatesana mandrakizay izy. Moa ianao va lehibe noho ny Abrahama rany izy efa maty, sady efa maty koa ny mpaminany, manaonao izy moa ianao e? Jesosy namaly hoe raha mankalaza ny tenako aho dia tsinotsinona ny lazako. Ny raiko izay ataonareo fandriamanitra reo, izy no mankalaza ahy. Tsy fantatrareo izy fa zaho no mahalala azy. Ary raha hoy izaho tsy fantatro izy dia mba mpandainga tahaka anareo koa, nefa nalala azy aho ka mitandrina ny teniny. Ravoravo Abrahama rainareo nahita ny androko, ary nahita izy ka faly. Dia ahoana izy ny olona andininy 7:50? Hoy ny Jiosy taminy, ha! Tsy mbola 50 taona akory ny ianao? Mbola zandry ny pastera Mayolina ary? Ka dia efa nahita ny Abrahama ve? Hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo tokoa, fotsy mbola ary Abrahama dia efa izy ah. Izy ny olona hoe trop loatra zany e. Dia nahaka vato fitsaram-bahoaka ny olona. Anao fitsaram-bahoaka ny Jesosy. Inona hoe tsisy 50 taona akory dia mbola tsy izy Abrahama dia lazany hoe fa izy ah. Fa inona mampatonga ny olona teny an'izany? Diso hevitra noho ny tsy fahalalana n'inona? Soratra masina. Ary eo mbola mahadiso hevitra ny Silamo koa. Ny Silamo dia mino fa eo Kristy, fa mpaminany. Fa izy tsy mino ny Kristy hoe zanak'Andriamanitra. Izy tsy mino ny Kristy hoe Andriamanitra. Satria ny eritrereto hoe zanaky Josefa sy Maria. Oramboatra zany koa na ny fivavahana hafa ataoko hoe ny témoin sy ny sisa sy ny jiosy sy ny jotaisma nga izy mino an'izany koa. Zanaky ny mpandrafitra io ka ahoana io no nidina avy any an-danitra, ahoana io no iverina any amin'ny ray, ahoana ny fihinana ny nofony sy ny sisa. Diso hevitra ny olona ny tsy fahalalana. Dia normal reto raha miteny hoe tena mbola tsisy 50 taona akory ny venao dia nilaza hoe nahita ny andro ny Abrahama. Dia Jesosy hoe mbola tsy ary Abrahama dia efa izy ah. Dia normal le olona hoe alaovy ny vato dia 3 vato fitsaram-bahoaka fa miteniteny fahatany ity. Ka izy moa nefa ny soratra masina eo ngeny miobolana milaza an'izany. Mbola tamin'ny nanorona ny ranomasina hoe mba tsy ohatra ny fefy ny ranomasina efa teo ah. Nanaovana an'izao rehetrarehetra zao fa teo aho izy Jesosy, mpitamarika teo ah. Mbola tsisy Abrahama zany, mbola tsy niforonona ny olona, efa teo ah nanao ny plan sy ny famoronana an'izany. Hoe alefa aloha zany Jehovah miasa voalohany amin'ny première partie, dia amin'ny deuxième partie miditra indray ny teniny, miasa indray ny teniny mivantana, satria raha Jehovah midirekta no tory na Yahvé direkta no hiasa dia tsisy olona afaka mifampiresaka aminy, afa-tsy ny olona voafidy ihany fa maty izay miresaka aminy satria tsy mazaka ny voninahitra. Dia nefa rahany nofoanana izay voninahitra an'izay a dia nataony tonga olona le teniny dia afaka miresaka mivantana ohatra antsika zao daholo, tsisy maty, tsisy manao inina. Nefa na Kristy voafetra koa tsy ho vita ny tetiny izao tontolo izao. Vita ny mission, lasa izy niakatra dia nidina indray ny fanahy masina. Fa io Andriamanitra fanahy io, zanaka fanahy io, satria teny tonga nofo. Dia diso hevitra na ny témoin na ny fiangonana sasana izay tsy mino any Kristy hoe ho zanak'Andriamanitra na hoe Andriamanitra teniny, satria tsy mahalala ny soratra masina. Dia normal koa ny jiosy raha diso hevitra, satria nahoana tsy mbola 50 taona akory ny venao dia milaza fa hoe efa mbola tsisy Andriamanitra dia efa mbola tsisy Abrahama dia efa ary ah. Fa ravoravo i Abrahama nahitany androko. Tena tsy mena tsiny mihitsy ny olona raha nanenjika ny Jesosy hoe teniteny fahatany rangaty.
satria tsy hainy ny soratra masina. Dia zany mahatonga anazy tsy dia anymetsi ny olona koa. Na nendrika atsika izy amin'ity hoe Jesosy maty nylevina atsangana araka ny soratra masina atsasaky ny herinandro levina 3 andro 3 lalina tao pasana. Manambara fotsiny tsika dia vitany atsy araka nylazain'i Jesosy hoe tonga ny mazava fa ny olona tsy nandray ninona mazava fa leo ny olona ninona ny maizina toy izay ny mazava. Leo ny olona ny maizina toy izay ny mazava. Dia zany nampatonga ny io ady hevitra atao amin'ny Jaona toko fahaenina io hoe 9:1. Jaona toko fahaenina 9:1 sy 2:20. Ka maro tamin'ny mpianany no nandray dia nanao hoe sarotra zany teny zany e, iza no maheno izany e. Ary fantatry Jesosy taopony fa nymonomonona tamin'izany ny mpianany ka toy izy hoe matafotoina anareo fa izany, matafotoina anareo fa izany. Mazavaikely ilay matafotoina io. Ny olona zany a mora tafotoina amin'ny zavatra izay atao, ary misy olona koa manafotoina ny hafa koa. Baiboly moa dia milaza hoe nizaniza manome fanafotoinana amin'ny Roma-dinika ireo a dia tsara natorana vato ny tendany dia atsipy azy any an-dranomasina. Fa misy olona koa dia mora tafotoina amin'ny teny. Zany mofinaina lazain'i Jesosy zany noho tsy fahalalana ny soratra masina dia tafotoina izy. Jakoba toko 4. Jakoba toko 4 vakitsika vetivety andininy voalohany ka hatramin'ny 7:20. Jakoba toko 4 andininy voalohany ka hatramin'ny 7:20. Jakoba toko 4 andininy voalohany ka hatramin'ny 7:20. Anatra ny amin'izay mety ho ataon'ny mpampianatra indrindra fa ny tsy hanotany amin'ny lelany ary nitoetry ny fahendrena avy any ambony. Ry rahalahy, aza dia samy ho mpampianatra be ihany ianareo satria fantatrareo fa mafimafy kokoa ny itsarana anay mpampianatra. Fa tafotoina amin'ny zavatra rehetra, zavatra maro isika. Raha misy olona tsy mba tafotoina amin'ny teny dia izy no lehilahy tanteraka ka mahafeny tenany rehetra. Raha misy olona tsy mba tafotoina amin'ny teny dia izy no lehilahy tanteraka ka mahafeny tenany rehetra. Zany hoe misy lehilahy zany dia mora tafotoina amin'ny teny, misy vehivavy koa dia mora tafotoina amin'ny teny. Na zay teniteny tsisy dikany ihany dia efa tsy mety amin'izay dia efa tafotoina izy a. Ary raha sitsika lamboria amin'ny vavany soavaly mba hanarahany atsika dia mitondra ny tenany rehetra isika. Indreo koa ny sambona dia lehibe azy ireny ka hitiny rivotra mahery ahodiny familiana kely foana izy ho any amin'izay tiany mpitondra. Dia toy izany koa ny lela, rantsana kely izy kanefa mirehareha fatratra. Za tsy manaiky ambaninao, za ny lehibe anao, attention mon ami a, za koa manan-karena fa za nga mangataka any aminao. Kely izy, rantsana kely izy. Aonoana zany azy toy izany koa ny lela, rantsana kely izy kanefa mirehareha fatratra. Indro ny fiavovon'ny antotakazo arehetry ny afo kely. Ary afo ny lela dia faratsiana tsy hita lany. Eo momba ny tenantsika dia ny lela no mampentipentina ny tena rehetra ka mampirehetra izao zavatra rehetra izao sady arehetry ny elo izy. Fa folaka avokoa ny karazana biby dia rehetra sy ny vorona sy ny biby mandady tsy mikisaka na ny an-dranomasina ny eny voafolaky ny olombelona ireny a. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Fa zava-dratsy tsy manam-pijanonana izy sady fenody mahafaty. Izy no isaorantsika ny tompo dia ny ray, ary izy ihany koa no hanozonantsika ny olona izay natao araky ny endrika an'Andriamanitra. Vavy iray ihany ny voan'ny fisaorana sy ny fanozonana. Lelantsika io zany ny voan'ny fisaorana sy ny fanozonana. Dia mivavaka atao amin'ny fiangonana dia aleloia mideran'Andriamanitra, aleloia dia rain'Andriamanitra dia mira sy ny sisa. Fa vao miteny zavatra tsy mifanaraka amin'ny saina tonga dia efa hozononao le olona. Avy vavanao ihany no hideranao Andriamanitra sy handozonanao ny olona, tsy voafehinao mihitsy le lelanao. Andininy manaraka, ry rahalahiko, tsy mety raha misy zany. Moa ny loha rano va mamoaka ranomamy sy mangidy eo amin'ny vavandray ihany. Ry rahalahiko, ny avava mety mamoa voany oliva na voaloboka mamoa voany aviavy. Toy izany ny ranomasina masirasira tsy mba hivoan'ny mamy. Rahalahy sy anabavy, moa ve ny loha rano anankiray dia mamoaka mamy sy mangidy. Fa hivavanao io, ilelanao io ne zany e. Avoakanao daholo na ny mamy na mangidy. Tsy miraharaha olona mihitsy ianao. Tsisy fifanajana olona fa dia rehefa tsy mety amin'ny sainao dia efa alikalikainao daholo ny olona, ambanibaninao daholo ny olona, opapainao daholo ny olona. Nefa ianao dia miantso an'Andriamanitra dia midera azy. Zany raha vao tsy mifanaraka amin'ny fonao fotsiny ny zavatra ataon'ny olona na amin'ny sainao, ianao mieritreritra tsy maintsy ny afoana no atao, tsy maintsy ny baiko foana no atao, ka rehefa tsy mety zany dia efa avy aminao azy amin'ny lela koa. 9:20. Izy aminareo no endry manam-pahalalana, aoka asehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahy
ny fahendrena. Izao mifeny lelanao io mba hiteny amin'ny fahendrena sy amin'ny fahalemem-panahy na amin'ny vadinao na amin'ny zanakao na amin'ny ray aman-dreninao na amin'ny mpiara-mivavaka aminao na amin'ny loholona na amin'ny diakona na ny loholona na ny diakona mpiara-mivavaka aminy dia mba hiteny amin'ny fahalemem-panahy sy amin'ny fahendrena. Amen. Fa tsy lela io tsisy mafeny io tsisy ny olona fa ino anozonany sy hiderana an'Andriamanitra. Dia izany ane verenantsika amin'izay leo mijonona atao vetivety satria ny olona dia tsy mafehan'ny lelany ny teny andininy 8 ka maro tamin'ny mpianany no nandre dia nanao hoe sarotro zany teny izany iza no maheno izany ary fantatra Jesosy tompony fa nomonmonina tamin'izany mpianany ka dia hoy izy tamin'ny mahatafotoina anareo va izany hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany ny hemitra satria tafotoina ka zao ary mimonmonina ny mpianatra. Fantany Jesosy fa mimonmonina. Inona moa ny vokatry ny fimonmononana io raha ny soratra masina no jerevany. Nomery 4:12. Taontsika ho any amin'ny Nomery 4:12. Jerevantsika vetivety ny vokatra ty fimonmononana natao tamin'ny Jesosy sy nataony zanak'Israely koa tamin'ny Mosesy. Ka zay zavatra nitranga tamin'izany mbola hitranga amin'ny androntsika amin'izao fotoana zao ihany koa. Nomery 4:12. Rehefa nalefa ny mpisafitany tany amin'ny tany Kanana dia niverina mpisafitany dia ozy izy mpisafitany Joshua sy Kaleba tany tondra ronono sy tateliny eo. Marina fa ny olona dia matanjaka fa tena omeny Jehovah antsika io fa andaontsika ho any. Ozy izy le mpanatsatso sy le tsy makasitraka an'izany satria le manana fijery pessimiste. Inona ny zavatra nataony? Andininy fa 2:30 Nomery 4:12 andininy 2:30. Fa io kosa ny lehilahy zay niara niakatra taminy tsy mahazo miakatra andresiny olona sika fa mahery noho isika izy. Dia nilaza ratsy ny tany zay nosafoiny tamin'ny zanak'Israely izy ka nanao hoe ny tany zay nalainy safoina dia tany zay mandevona ny monina eo ary ny olona rehetra zay hitanay teo dia olona vavety be gros bras. Ary nahita ny Nefilima teo izay nitaranaky ny anakita avy amin'ny Nefilima ireo teo masonay dia tahaka ny tsingetana izay ary toy izany koa izay teo masony tahaka ny tsingetana kely izy sady ngeza ny lava be. Ianao zara raha ty amin'ny fotopeny aty ny alavanao ka raha andeha antsika matin'ireo ripako daholo tsika hoy izy reto olona ireto. Ohatran'ireny olona rehefa manao fiangonana reny atao ngeza be ahoana io aiza ny ananatsika moa hianaovana an'io e tsika vitsikely ty andao atao karoty tsy vita zany karo zany e. Eny an-dalan'omby ary mbola vonin'ny altara ihany ny vita tsy vita zany. Efa misy manao vita io e tsy vita io anavitantsika an'izany mba tsy hitarako ny resaka rehetrarehetra zany. Dia inona nataon'ny olona rehefa nare an'izany 4:12 4:12 amizay dia nanandratra ny feany fiangonana rehetra ka nitaraina ary nitomany ny olona tamin'iny alina iny. Dia nimonmonina tamin'ny Mosesy sy Arona ny zanak'Israely rehetra ka hoy ny fiangonana rehetra taminy inaina isika mba maty tany amin'ny tany Egipta ihany na inaina isika mba maty tany amin'ny tany Enefitra ihany ary nahoana Jehovah mitondra antsika amin'ity tany ity ho lavitsabatra ary mivaditsika sy ny zanatsika madinika ho babo tsy alohantsika miverina ho any Egipta. Dia nifampitaona izy hoe andeha hividy mpitarika isika ka hiverina any Egipta. Alora anga hitady mpitarika tsika fa tsy izy tsony io dia zany ankeny mampatonga an'ireny zavatra mitranga atao amin'ny fiangonana antsika ireny. Fimonmononana tsy mazava le teny tsy azo le teny sarotro zany teny zany dia nimonmonina dia tafotoina dia nividy mpitarika izy. Ianao ranga mety aminay missionnaire, ianao mety anay pasteur, ianao mety anay loholona andao tsika hiala fa tsy izy tsony io. Dia nividy mpitarika izy dao hiverina izy any Egipta. Dia rehefa miverina any Egipta tokoa ny rehefa niala tato lasa manao pataloha amizay, lasa manao kavina amizay, lasa misotro toaka ny lehilahy, misotro labiera ny vehivavy, misotro fresy ny pelaka, samy je manao zay tiany rehetrarehetra e. Satria fiverina izy any Egipta lasa mihinana kisoa amizay, mihinana mortadelle, mihinana crabe, mihinana langouste dia mijoro vavolombelona amizay. Da maty ato ka taloha da sy nihinana kisoa da zao da rehefa nandray ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra olombavao amin'ny Kristy da mihinana kisoa amizay zao
da faly ny fo da mihinana ny masiro faly ny fo verina ny Egypta ndao fidy mpitarika ho atsika ary misy foana io misy mpitarika vaovao foana ary misy mpanaraka foana reny. Za moa teny tamin'ilay missionnaire anankiray zay efa hiala izy ohatra zany ry koen'ny rivolala sy ry fidim-panentana sy ny sisa reny rehefa mba hiala tato aloha dia mba mitondra client ihany raha ohatra ka tsy mbola mahita asa ivelomana fa raha hiala tato anao ka tsy hitondra client inona ny ivelomanao nefa ianao missionnaire sy paster ato mandray ny karaha misy ambolana etona ny ofatrano etona ny ekolazin'ny mpianatra ampiana ny jirama rehefa miteraka mahazo fanampiana ny rehetrarehetra rehefa paster ato sy ny sisa ka raha hiala ianao nefa ny tsy ahita asa any dia mba mitondra client ato ihany dia zany nampatonga an'izany ankisirely miteny atao tsika hifidy inona mpitarika ho atsika dia mifidy mpitarika dia mpitarika koa mazoto satria mba hinana fafolo inona indray zany am'izay mba hohanina am'izay fafolo karena fa kely loatra le karaha mamenao dia io zany rehetrarehetra zany tonga teo tezitra ny Andriamanitra tamin'ny fimonomonany reto hoe andiny 1 nomety ho 20 andiny 1 dia hoy Jehovah tamin'ny Mosesy manam-povinana motsofotsiny ty firenena ty manam-povinana tsy inony ihany noho ny famantarana rehetra zay efa nataoko teo aminy amely azy amin'ny arety mandringana ka mongotra azy fanaonao firenena lehibe sy mahery noho izany kosa amely azy amin'ny arety mandringana dia nisy arety mandringana tokoa ny teto amintsika ary dia maro ny matin'ireo arety mandringanareo indrindra fa ireny le ny monomonina sy ny tabataba ireny fa tamin'izany Jehovah niteny tamin'ny Mosesy fa tsy mbola niatra teo ny eony zany fa tateoriny vao nitranga zany zavatra zany dia inona ny zavatra nataon'ny Mosesy 13 dia hoy Mosesy tamin'ny Jehovah dia ho reniny Egyptianina zany fa niherinao nitondranao ity firenena ity nivoaka avy teo aminy ary holazaina ny monina eo amin'ity tany ity zany ary rehefa reny fa ianao Jehovah no eto amin'ity firenena ity ary ianao Jehovah no hita fa mifanatrika ary ny raona mijanona eo amboniny ary ianao mitarika azy eo lohany amin'ny andro raona noho ny andro ary amin'ny andro hafa noho ny alina fa raha mahafaty ity firenena ity toy ny olona iray ianao dia hiteny ny gentilisa zay nandre lazanao ka na hoe satria tsy zakany Jehovah nitondra iny firenena io any amin'ny tany zay nianany tamin'ny omena azy dia namono azy tany anefitra izy ankehitriny aoka iseho ny alehibe ny herin'ny tompo hoe araka le teninao hoe maro-po Jehovah sady be famindrapo mamela heloko sy fahadisoana kanefa tsy mety manamarina ny meloko fa mamaly ny heloko ny ray amin'ny zanaka hatrany amin'ny zafy avy zavindoalika mifona aminao aho e mamela ny heloko ty firenena ty araky ny alehibe ny famindraponao sy araky ny namelanao ny heloko ty firenena ty hatrany Egypta ka mandraka ankehitriny dia hoy Jehovah zao ary efa navelako araky ny teninao zany fa navelako araky ny teninao kanefa raha velona koa ka ho feny voninahitry ny tany rehetra ireo lehilahy rehetra zay nahita ny voninahitro sy ny famantarana zay nataoko tany Egypta sy tany anefitra nefa maka fanahy zao impolo izao ka tsy mihaino ny feoko dia tsy ahita mihitsy ny tany zay nianako tamin'ny razana omena azy eny zay rehetra namotsy fotsy dia samy tsy ahita izany avelako ny heloko ny rao fa zay rehetra nymonomonina zay rehetra namotsy fotsy teo dia tsy ho tonga amin'izany ane tsy hanatrika izany fampakaram-bady zany ane tsy ahitan'izany tany omena azy zany ane izy dia efa milaza azy fa ny amin'ny Kaleba mpanompo kosa satria fa nahafa ny tao aminy ka tanteraka tamin'ny fanarahana izy dia hoentiko hoany amin'ny tany izay naleny izy ary nyzany any andovy izany neny Josoasy Kaleba fa nahafa ny tao aminy reo ndray dia ataoko tonga any reo satria tena fa nahafa mihitsy ny andreo ireo tsy mba namotsy fotsy ny anarako ireo tsy mba nymonomonina tamiko ireo sy ny taranany ho tonga any fa ireo namotsy fotsy reo dia lazaiko fa tsisy ho avy any reo dia toy izy nyteny 19 ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy Arona ka nanao ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy Arona ka nanao hoe mandra-povinana mbola andeferaka amin'izao fiangonana raha tsy mimonomonina amiko zao efa reko ny fimononana zanak'Israely izay mimonomonona ny amiko lazao aminay raha velona koa hoy Jehovah arak'izay lazainareo teo natreko no ataoko aminareo ety amin'ity efitra ity no hiapatrapatra ny fatinareo ary anareo rehetra zay voalamina araky ny nanisananareo dia hatramin'ny 20 taona no miakatra izay efa nymonomonina tamiko dia tsy ho tonga mihitsy any amin'ny tany zay nananganako tanàna aponenana ny anaranareo afa-tsy Kaleba zanaky Jefona sy Josoa zanaky Nona ny 20 taona ny miakatra
izay nymonmonina sy namotsy fotsiny anarako 20 taona ny miakatra dia tsy ho avy any dia misy tanora tokoa nge ato amintsika tena mamotsy fotsiny anaran'Andriamanitra io na ty afatra omenantsika ty tena misy tanora tsy miraharaha mihitsy any amin'ny FB any dia mamoakamoaka sary sy mimonmonina sy mitabataba any miakamoron'ny ro tanora reo 20 taona ny miakatra reo fa ireo tanora reo ozy izy 20 taona ny miakatra na niteraka izy na tsy niteraka satria misy andreny toroteny mba ataoko vazovazo hoe verina any adena sinsisy ndray dia misy ny sasany dia tsy matahotra tsena dia mamoaka sary miboridana any amin'ny FB any hitan'io nefa apokalypsy mamototsiny izany 20 taona ny miakatra ianao nanao an'izany dia ianao tsy ahitan'izany fampakaram-badina zanak'ondro zany ary ianao tsy ho tonga amin'izany ka nanana mpanantenana zany ary tsy ny eto tany any fa hatrany amin'ny lanitra io tenenina io fa nitaranakireo izy izy no hiditra any ao nao nanoizany azy lazao aminay raha velona koa hoy Jehovah andiny mivalo amin'ny 20 dia arak'izay nolazaiko teo natreko no ataoko aminareo ety amin'ity efitra ety no hiapatrapatra ny fatinareo ary ianareo rehetra izay voalamina araka ny nanisananareo dia hatramin'ny 20 taona no miakatra izy efa nymonmonina tamiko fa ireo olona reo ne tsy nymonmonina tamin'i Jehovah fa tamin'izy tamin'ny Mosesy namotsy fotsy amin'ny Mosesy dia tsy ho tonga any mihitsy amin'ny tany izay nananganako tanàna hampanonenana anareo afa-tsy Kaleba zanako Jefona sy Josoa zanako Nona fa ny zanakareo madinika kosa izay nolazainareo fa ho babo dia izy no entiko miditra ary izy no alalany tany izay lavinareo 5:30 izaho Jehovah efa nilaza fa ataoko tokoa izany amin'izao fiangonana ratsy rehetra izao izay miangona iodina amiko ety amin'ity efitra ety no alany ritra azy ary ety no hafatesana ataoko tokoa zany ozy izy Jehovah tena entitra mihitsy izy ataoko tokoa zany fa ny zanak'Israely tsy mieritretra hoe Jehovah io fotsifotsiny tsy monomononana io izy tsy mieritretra an'izany fa tena nytenenin'ny Jehovah mihitsy ataoko zany izy mieritretra hoe Mosesy no ataony an'izany zavatra zany ary eo ary raha miperikopantsika nga mamarana anazy nataoko hoe na adison'ny Mosesy noho ny nataony rehetra zanak'Israely rehetra na dia efa nisy azy zany teny zany tsy mbola niatra teony eo tsinona le fandringanana fa dia zay tsy ampirorona amin'izany zay tsy ampitahorona an'izany fa ina koa ty mimenasinasy ny namana sy ny sisa ty fangamony Mosesy mimenasy io fa Jehovah io miteny io dia merova teny ianao zany merova teny ianao zany raha maro ny tenanao amin'izany tenin'ny Jehovah zany ho ataoko tokoa ane zany fa ny 20 taona miakatra zay namotsy fotsy anahy hatrany ny 80 zany na 50 taona namotsy fotsy azy nanao tsinitsinina n'io Mosesy io dia ho arikako ozy izy Jehovah na izy na izy eo koa dia zany koa natonga ny Mosesy ho diso nanao adisonany natonga azy tsy ho tonga tany amin'ny tany Kanana raha ty perikopantsika toko 20 ty maranantsika ny resaka nomery toko 20 vakitsika ny andiny voalohany sy ny manaraka nitobiany zanak'Israely tao Kadesy sy nadison'ny Mosesy sy Arona tamin'izy nampivoaka rano tamin'ny vatolampy andininy 2 ary tsy nisy rano ho an'ny fiangonana ka dia niangona izy iodina tamin'ny Mosesy sy Arona dia nilady tamin'ny Mosesy ny olona ka niteny hoe inainay zay mba maty amin'ny fahafatesany rahalanay teo anatrehan'i Jehovah nilady tamin'ny Mosesy dia masaha tokoa ny le olona milady amin'ny Mosesy fa za lezako aminareo na ato amin'ny fiangonana tena misy olona koa masaha milady aminahy tena milady amin'ny zavatra tsy dikiny akoriny fa soa ihany tsy za taloha tao rangano totondry ary rehefa samy miady ihany dia tsisy makany amin'ny tribunal tsisy makany amin'ny polisy izy resy tonga dia manao taratasy amin'ny fokotany sy any amin'ny firaisana voalohany na fahatelo zay misy ianao dia any amin'ny polisy hoe zay hiady fa zay resy dia tsisy akitory any amin'ny tribunal milady tsy menatra ny sasany dia milady amiko nefa zary tsy manao inazy akory nataony ihany nataony aty amiko ny ilany ady amoa ve dia ho resinao na ara-panahy na ara-nofo raha hiady ary tsika attention mon ami samy mba tanora ny sorandreniny menaka zany mahatonga ny fanentananareny hoe fa menaka mitete indray zao zay sy ny soran'Andriamanitra sy ny soran'Ray aman-dreny menaka maka nesany ho sorana menaka menaka mitete
samy manana ny azy. Milady mizavatra tsisy dikany akoriny. Dia ahoana ozy izy 15. Ary nahoana mitondra anay niakatra avy tany Egipta nareo ka mampiditra anay ho any amin'ity tany ratsy ity, zay tsy misy voan-javatra na viavy na voaloboka na poka be danitra akory, sady tsy misy rano hosotroiny. Zany mampatonga ny sasany hoe mampahantra ity fiangonana ity, tany tsisy, tany ratsy ity, fiangonana ratsy ity mampahantra, tsy zay atao tsy mandeha am'lohany daholy, raha mbola mijanona ato dia mahatra, tsy aloha nijanona tany ihany. Tsisy amponga be danitra. Milay zany amponga be danitra zany anzay mbola tsy nihinana. Tsirony zany nihenjana be mihitsy. Tsy maneno zany fa ny sasany ary ny kokombra nohatra ny amponga be danitra ko ina moa ny raha ihinana zany. Milay ny amponga be danitra. 15. Dia niala teo anatreny fiangonana Mosesy sy Arona eo anoloany varavaran'ny tranon'ilay fihaonana ka ny akohaka dia niseho taminy voninahary Jehova. Ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe alao ny tena. Ino tsara ilay fahaditsony Mosesy nanomboka teto. Alao ny tena ka vorianao sy Arona rahalahinao ny fiangonana ary mitenena amin'ny vatolampy eo imasony. Ahoana izy Jehova? Mitelena amin'ny vatolampy eo imasony. Ny vatolampy io zany, ampamarinana io zany no tenenina. Vatolampy na ampamarinana voany inona? Voany rano. Iza raha ty ninona zany na dia tsiry nify ary ny akoa ve dia vatolampy io disy rano ivoaka. Dia ampibobokany rano izy ary ampivoakany rano ho an'ny olona avy amin'ny vatolampy ianao, ka dia ampisotroinao ny fiangonana sy ny biby fiompony. Dia nalainy Mosesy ny tena avy teo anatreny Jehova arak'izay nadidihany azy. Teo nivorony Mosesy sy Arona teo anoloany vatolampy ny fiangonana, ka dia hoy izy mihainorom-piodina. Tena krizy mihitsy Mosesy ny farany. Efa fantary amin'ny toko 7 tary lefa hoe alao zay hitady pitarika anao any Egipta. Dia efa mba ny folo Mosesy mba aoka Jehova fa raha ringanao tokoa ngety dia mezan'ireo fahavalo minon'le Jesosy tsy izy sy le vavaka amin'ny andro tsisy ny namany eo ngetrika reo rehefa mandata sisisa matin'ireo jiosy reo fa matin'ireo jentilisa reo fa mba mamindra-fo re avelako reo izy Jehova fa reo namotsy fotsy anareo ny 20 taona miakatra tsy reo tsy afaka reo ho atoaviko zany teniko zany ozy izy Jehova. Dia mbola tsy fay ihany reto zanak'izy reto, mbola nymononmonina ihany tsisy rany ale zay verina any Egipta raha famitapitaka fotsiny mangahy ianao rery nitenen'Andriamanitra zay koa mba hitenenany samy vavaka dia mbola manao an'izany tezitry Mosesy ny farany novoriany reo sy Arona teo amin'ny vatolampy fiangonana, ka dia hoy izy mihainorom-piodina moa amin'ity vatolampy ity va nampivoanay rano ho anareo. Nefa io vatolampy io tandindon'izy, tandindon'ny Kristy io vatolampy io. Ka avy amin'ity ve nivoanay rano ho anareo. Mosesy koa efa tezitra zany efa tsy miraharatsy ozy zany vahoaka manafitohina mihitsy reto ary efa krizy mihitsy ingaraina amin'le vahoaka entiny. Mihainory vahoaka-piodina moa amin'ity vatolampy ity va nampivoanay rano ho anareo. Ary Mosesy nanainga ny tanany ka nikapoka ny vatolampy indroa tamin'ny tena dia niboboky be ny rano ka nisotro avokoa ny fiangonana sy ny biby fio. Nikapohana indroa tezitra izy raha mitiraka nivoany rano dia alao hitanareo any kapohana indroa izy. Vahoaka mafiatoka sy mpiodina reto ozy izy. Na isy rano na tsisy rano tsy rararako fa amin'ity ve nisy rano hivoaka ho anareo ozy izy. Dia nivoaka tokoa le rano rehefa avy eo. Eo amizay zanak'isy rehetrarehetra dia raina ny tompo avy amin'ny FB fa nivoaka ny rano avy amin'ny FB fa nivoaka ny rano nefa teo aloha be vava tany amin'ny FB aiza koa nisy rano hivoaka amin'io fa dia nareo dia ambakambakainy fitapitahany fotsiny eo. Nivoaka amizay ny rano. Inona na diso azy 12 ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy sy Arona hoe satria tsy nino ahy ianareo anamasina eo masony zanak'isy rery dia tsy hitondra zao fiangonana zao any amin'ny tany izay nomeko azy ianareo. Nahita loza Mosesy noho ny adalany zanak'Israely, nampanotany Mosesy mihitsy le zanak'Israely ny farany. Ina moa ny antony? Tsotra ny antony. Jehova niteny teneny le vato io hamoaka rano. Zay fotsiny tokony nataon'ny Mosesy fa tsy kapohana. Ary raha kapohana le vato tokony indrem-pandeha ihany. Dika nikapoka mantsy Jesosy vonoina. Vatolampy io le Jesosy Kristy vonoina. Dia dikan'izany raha vonoiny Jesosy tsy indroa izy no vonoina fa impiry indrem-pandeha. Fa noho ny tsy vonoiny reto
dia eti-po fotsiny. Nefa zavatra tandidin'i Kristy amoaka loha ranonaina, amoaka tenin'Andriamanitra, ranonaina zay hosotroiny rehetrarehetra. Ndre-pandeha ihany izy no vonoina fa tsy indroa. Dia maty tokoa Arona talohan'ny Mosesy fa tsy tonga tany amin'ny tany Kanana. Fa maty Mosesy fa tsy tonga tany amin'ny tany Kanana. Fa hita aty amin'ny andron'i Jesosy fa tonga tany amin'ny Kanana ninona izy? Kananan'ny lanitra izy no hita tonga tany. Ka matetika ny fiangonana no manao ny fietsika ahatonga ny Mosesy lasa hanao vatsoana amin'Andriamanitra, vokatry nataon'ny fiangonana ihany. Satria tsy mety anarina, tsy mety tenenina fa mafiatoka, monmonina, mamotsy fotsy isak'izay mandeha lava izao. Dia izany tonga Jesosy hiverina amin'ny perikôpa amin'izay tsika amin'ny Jaona mitiana antsika anazy. Jaona toko fahenina andininy fahenipolo. Ka maro tamin'ny mpianany no nandray tena hoe sarotra zany teny zany, izy ny maheno zany. Ary fantatra Jesosy taopony fa nomonmonina tamin'izany ny mpianany ka dia hoy izy taminy, matafy toy nanareo fa izany. Maika raha mahita ny zanak'olona miakatra ao amin'ny toerany taloha ianareo. Matafy toy nareo zany, ka maika ianareo mahita ny zanak'olona tonga amin'ny fanjakana. Dia ahoana? Ny fanahy no mahavelona, ny nofo tsy mahasoa ninninona. Teny zay lazaiko taminareo dia fanasy fiainana. Fa ianareo aza mieritreritra ny zavatra ara-nofo isak'izay mandeha izao. Ka rehefa tsy tonga amin'ny filanao sy ny sitraponao dia monmonina sy ny sisa sy ny karazana. Rehefa tsy teraka ny 2013 dia miala zay. Za dia efa manao contrat mihitsy fa amin'ny 2018 raha vao tsy lany io tonga dia miala. Mbola ny nofo ihany ny baiko fa tsy ny soratra masina. Andriamanitra nge malala matotsika mbola tsy napetrana amin'ny fitondrany. Raha tsika moa zao napetraka ny tao tamin'ny 2018, ahoana ny vavan'ny olona amin'izao fotoana zao? Aiza n'Andriamanitra mahay-olona tsy mamono an'ilay corona? Aiza n'Andriamanitra mahay-olona tsy mamany ty vidim-piainana miakary ty? Hita fa mpaminany sandoka fa tena raha mahery izy manina tsy vahany zao nefa izy milaza hoe Andriamanitra ny ametraka azy io. Fa fatan'Andriamanitra daholo zany rehetrarehetra zany fa mbola tsy tonga ny 14e Nisan. Andininy 19 hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany no niemitra ka tsy niarana andeha tamin'ny tsony. Dia hoy Jesosy tamin'ny 12 lahy, ianareo koa va mate hiala? Simona Petera namaly hoe, Tompo, akany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Zany hoe zay te hiala andana mandeha, tsisy tazonina. Hoe manafy toy naranga zany e. Tsy sarotra zany teny zany, za hiala. Za koa tsy terena fa za tsy maintsy hiala. Za teriterenao na tenao pataloha, na tenao minijipo, na tao lokomena, na te toetrako ny masika sy menimenina sy manoponopo olona raha tsy mety aminao zany, za hiala. Andana zay te hiala izy Jesosy, sao dia mba te hiala koa nareo fa be da be ny lasa. Andana zay te handeha. Fa ny zanak'Israely tsy maintsy mandeha ary tsy maintsy tonga any amin'izay teny fikasana ny meny Jehovah. Aza eny dera sy mivoninahitra mandrakizay. Halleluja. Amen. Sangano tsika hivavaka. Sangano hivavaka. Hivavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra. Andriamanitra ray eo. Ny zanaka tiana ho ianao no anarina sy ny fahaizana. Nanarinao foana ny zanak'Israely tamin'ny androny. Tamin'ny andron'i Jesosy aza. Fa dia nomaly sy miova ihany ny zava-misy. Kotsafy ihany ny Alexis. Kotsafy ny monmonina tamin'ny zanak'Israely, mbola kotsafy ny monmonina, mbola Alexis ny monmonina tamin'ny andron'i Jesosy. Izany rehetrarehetra zany ny antony dia tsy fahalalana ny soratra masina. Koa ny Baiboly hoe mahadiso hevitra nareo tsy fahalalana ny soratra masina. Ka dia dinionareo ny soratra masina fa ataonareo fa ao aminy no nanana fiainana mandrakizay. Kanefa fantatro hoy ny apôstôly Petera fa tamin'ny tsy fahalalana daholo nanaovana an'izany rehetrarehetra izany. Fa ankehitriny izy mandidy antsika mba hibebaka. Dia mitondra-bavaka izao fiangonana izao tokoa Jehovahandriamanitra ray io. Fa dia fiangonana monmonina sy mamotsy fotsy ianao tokoa ny fiangonana, indrindra ny tanora amin'izao fotoana izao. Ny 20 taona miakatra. Ka dia mitondra-bavaka ny fiangonanao satria ho ianao Jehovah zay ny monmonina tamiko ny 20 taona miakatra tsy ho tonga amin'izany fampakaram-badiny zanak'ondry izany. Tsy ahitana izany, tsy tonga amin'izany kananana mpanantenana izany fa ho ringana ety an-dalana. Ary efa maro taminay tompo ny ringana, na ara-nofo na ara-panahy. Izay maty ara-nofo moa dia efa maty. Fa ny maty ara-panahy koa dia mbola maro
no mbola velona miriaria any kanefa dia maty ny fanahany fahavelona. Dia miteny ianao Jehovah mananatra anay isan'andro isan'andro, kanefa dia misaotra anao Tompo fa mpanao tsy masoa ihany ny tenako mivavako an'izao fiangonana zao. Mivavako an'ity firenena ity koa satria ity firenena ity koa dia mamotsofotsy ny hafatra sy ny teny izay nonao. Ka ino moa natao Tompo fa ny adidin'ny Mosesy dia mivavaka, tsy ny sitraponay nefa natao fa ny sitraponao. Fa raha ny teny ianao tamin'ny zanak'Israely hoe avelako tokoa ireo olona ireo izay namotsofotsy asy ny monimonina tamiko ireo, fa ny 20 taona miakatra izay nanao izany kosa dia tsy hoavy amin'izany tanàna izany. Dia mba mamindra fo Tompo amin'ny fiangonanao ray amanontolo. Tsy ny sitraponay nefa natao voaka ny sitraponao. Koa raha nilaza Jesosy hoe satria maro ny mpianatra ny ala dia nanontany hoe enareo koa ve mba te hiala? Dia hoy Petera hoe ho any amin'iza moa izay fa ianao no manana ny fiainana mandrakizay. Ka dia mino Tompo fa mbola misy Josoa sy Kaleba manana fanahy hafa amin'ity fiangonana ity. Amen. Ka tsy hanao tahaka an'ireo mpisafitany izy nanaboka nanakivy satria tsy nino ny herinao sy ny fakakana ataonao. Ka dia ho tainao re izay fiangonana mbola manana fanahy hafa tahaka ny Josoa sy Kaleba mba hitonga any amin'ny tany Kanana, tratra ilay fampakaram-bady izy sy ny taranany. Ny anaran'i Jesosy nanaovana izany mivavaka izany. Haleloia. Amen. Manasa antsika re mba hamonjy toerana. Manao velomantsika indray ato amin'ny radio sy ny televiziona sy ny FB kokoa daholo tsika dia amin'ny heriny no tezao indray mifankahita. Zay ny havatra avy tamin'ny paroasina keneny avy eto Andalanomby. Ko dia bye bye daholo tsika rehetra.